Ary amin'ny sisiny avaratra andrefana ary misy tohatra ao, dia miakatra ao ambony rihana ao ianareo, misy WC lehibe ao, lehibe dia lehibe, mahazaka olona be dia be. Ato amin'ny sisiny atsimo atsinanana ato koa misy anankiray ato ambany eo ambany tohatra ao, mahazaka olona vitsivitsy, kelikely ilay ao, fa ao ambonin'izay misy anankiray antonontonony, mahazaka olona vitsivitsy. Izay telo izay no azontsika aleha rehefa misy ny fahaterena. Dia averiko ihany an fa tsy misy olona afaka miditra intsony ato amin'ny rihana ambany. Noho izany an, mijery ny dekona raha misy fanenany an, dia izay reservation ametrahana izay olona fanenany an, mety mipetraka eny amin'ny banc eny an, satria ho alana ny fanenany eny. Dia mirary ny soa sy ny tsara indrindra ho antsika rehetra rehetra. Ho an'ny mpaka sary azafady an. Ny mpaka sary ny fianakaviana averina foana ihany an, misy couloir anankitelo an tsy azon'izareo aleha.